dia faly miarabantsika izay mpanaraka nyity serasera 3 minitra ity indray misaotra anareo hatrany izay mbola manaraka nyity fandarana kely ataoko ty fa ray volana zay nanaovako azy ty ngamba ny video fa 7 androantsika dia resaka zavatra anankiray mitranga atao amin'ny tambajotra sosialy izay tovizako-hevitra amin'ity rangahy anankiray ity. Aza miaina amin'ny tsaoa, aza miaina amin'ny izay mety ho feo rehetra miparitaka etseroa. Araka izany dia resaka tsao no rahaizantsika eto, tsy dia tena hoe tsao loatra angamba fa hoe zavatra tsy marina izay atao fanalan'andro kanefa dia misy mandray azo marina. Misy tokoa ny zavatra matetika mitranga atao amin'ny tambajotra sosialy tahaka ny Facebook izay zavatra avoakan'ny site fantatra hoe tsy marina kanefa mbola misy manaparitaka. Misy manao andreny vokatry ny hoe fananiana, misy manao andreny vokatry ny hoe tsy fahafantarana. Ka dia amin'ity video ity dia tehiteny hoe tandrema ihany fa betsaka ny tsao izay mandeha eto amin'ny Facebook. Ahoana fomba ahafantarana anazy hoe tsao? Ny tsao aloha ny voalohany indrindra matetika dia nalaina avy amina site efa fantatra hoe mpanely tsao te hampifalifaly olona, te hampime olona. Misy site maromaro izay mpanao an'ireny fa ny ahafantarana anazy matetika dia lazainy ery ambany ery hoe site mamoaka zavatra tsy marina izy. Dia anjarantsika zany aloha alohan'ny andika ilay vaovao eto amin'ny Facebook na amin'ny toerana hafa dia amarino tsara aloha hoe site anankiray mamoaka zavatra marina ve sa efa zatra mpamoaka zavatra tsy marina ity site ity. Misy indray koa ireo site izay mandika ny vaovao hitany avy amin'ireny site izay voalazako teo aloha teo ireny, zany hoe izy zany dia mieritreritra hoe ilay vaovao mivoaka dia marina dia avy eo avoakany. Indray zany ny ahafantarana azy dia ny loharano, satria ireny dia matetika miteny foana hoe taiza ny loharano, ka indraindray nefa mipitapita be ilay izy, zany hoe ny site anankiray dia naka vaovao anankiray tamin'ny site anankiray izay naka vaovao anankiray tamin'ny site anankiray izay naka vaovao anankiray tamin'ilay site efa fantatra hoe mpandefa zavatra tsy marina. Dia mazava ho azy tsy maintsy miezaka zany sika mitady hoe aiza marina ny tena loharano fototra n'ilay zavatra. Misy indray ireo site izay tena vonina hoe anakorotana mihitsiny, tsy lazainy ao amin'ny site hoe tsy marina ny vaovao lazainy fa eritreretina ohatra ny hoe marina kanefa tena tsao. Betsaka ny zavatra antony anaovana an'izany na anakorotana na anenjehana olona na anosorapotaka olona na fikambanana anankiray. Reny indray dia tena tsy misy zavatra fanafodiny afa-tsy ny mijery ny loharano fototra marina. Ohatra fotsiny zao raha mikasika olona le izy mikasika artiste, matetika mantsy misy an'izany hoe maty ty artiste anankiray ty. Raha mikasika artiste ohatran'izany le izy indrindra fa hoe artiste malaza dia manana toerana filazany vaovao izy, dia any no jerevana voalohany hoe marina tokoa ve sa tsy marina. Dia toy izany koa raha mikasika olo malaza anankiray ohatra fotsiny zavatra mikasika ny papa. Tatoato mantsy misy fanambaran'ny papa mikasika ny afo be, fanambaran'ny papa mikasika ny zao sy ny zao. Dia raha ohatra tokoa ka fanambaran'ny papa le izy dia jerevo any amin'ny site-ny papa, izany hoe ny site-ny Vatican. Betsaka zany ny zavatra azo atao mba hisorohana an'izay tsao zay. Dia izay indray ary ny nanamarana anay ity serasera 3 minitra androany ity. Manao veloma anareo. Misaotra tompoko.